dingana tsy maintsy arahana izy io fa tsy tonga dia hoe izay fananana rehetra dia tonga dia heverina hoe avy amin'nykolokolo io fa tsy maintsy misy fanenjehana ara-pitsarana dia mifanenjehana ara-pitsa manaraka ny dingana ao anatin'izay fanenjehana ara-pitsarana zay zany a mety tomboka amin'ny fanagejana aloha na ny saisina ny gel zany aloha an'ilay fananana dia mandeha ihany ny asa famotorana ny asa-pitsarana zany amatarana hoe moa ve tena avy amin'ny kolokolo marina le fananana moa ve avy amin'ny eloka marina le fananana moa ve tena meloka marina le olona nanao an'le nangalana an'ireo fananana reo a tsy maintsy misy dingana zay misy fotoana vao tonga amin'izay dia ohatran'izay ihany koa zany le resaka recouvrement des avoirs illicites a mety tomboka amina saisi le izy a hoana fananana fanana azo tsapahitanana moa zany fiara na ohatran'izany a na koa le izy vola any amin'ny banky a dia tazomina blokena vonjy maika aloha fa rehefa tena voalaza hoe meloka le olona zany nanao an'le eloka dia mivoaka amin'izay indray a décision de confiscation fantatsika fa mandra-pazahoana didy raikitra anankiray hoe tena meloka le olona amina kolokoly na amin'ny fanodikodona mbolam-panjakana dia mila fotoana zany dia eo zany a tsy maintsy mametraka fomba fijery hoe ahoana no hitazomana ny lanja an'ireny fananan'olo ireny ny valeur an'ireny fananan'olona ireny a satria raha ohatra ka amin'ny farany zany hoe tena tsy meloka le olona dia tsy maintsy miverina aminazy ny fananany zany fa raha meloka izy zay vao misy le décision de confiscation a dia mirosaka any amin'ny kitapom-bolam-panjakana lasa ny fanjakana le fananana dia raha ohatra ka le fananana zany tsy kajiana tsara tsy conservena tsara zany a tsy tandrovana tsara ny valeurany a dia simba ho fotsiny lay izy dia mety maty antoko dia tsy maintsy mametraka ataoko hoe politique de gestion a mifototra amin'izay hoe fikajiana ny valeur an'lay fananana zay zany a ny aray raha ohatra izy ka fananana mora simba fananana mety mora miendanja dia azo atao tsara araka ny lalàna fototra mahakasika ny recouvrement des avoirs ny ordonnance 2019-015 tamin'ny 5 juillet 2019 zay mametraka ny paikady mahakasika an'izany hoe recouvrement des avoirs illicites zany a azo atao a araka ny voalaza ny andininy fa 7 an'io ordonnance lalàna velo le eto amin'ny firenena io a ny mivarotra an'le izy zany a alohan'ny filazana hoe meloko izy alohan'ny décision de confiscation zany tsy maintsy a fanapaha-kevitra avy any amin'ny fitsarana manokana iadivana ny kolokoly na ny pôle anticorruption zany a no manomehany alalana ahafahanay a manao an'izay hoe vente aux enchères publiques ny fananana mety hoe mora simba na mora miendanja zany hoe rehefa hita zany hoe ty fananany reto kosa mety ho simba eo fotsiny izy raha ohatra ka tany matin'ny taninandro eo a etsetra etsetra dia manao fangatahana ny aray any amin'ny pôle anticorruption a dia anjaran'ny pôle anticorruption no makatoana tsy makatoa an'le izy zany hoe amena lalanareo a ny fitsarana no mamoaka an'izay didy zay ka rehefa mivoaka ny didy raikitra avy any amin'ny fitsarana dia manatanteraka amin'izay ny agence de recouvrement des avoirs illicites